Niatrika ny fifantenana kosa ireo mpandray anjara tamin'ilay hetsika natokan'ny fahitalavitra TV ho an'ity fialan-tsasatra ity fifantenana andehany faharoa ity izy ity raha toa ka omaly ny andehany voalohany tao anatin'izany dia samy nanome ny tsara avy aminy ireo kandida tsirairay. Nous tous en Andouan tapant Farouam Castine amni un look pour les vacances Karakarain ma TV Kamboulanza tundray ireo nifandimbiny seho teo anoloany mpitsara. Araka ny fahitantsika anazy dia androany ihany ny tapany faharoa no notontosaina tamin'ny fifaninanana look pour les vacances androany izany deuxième vague tamin'izay castine izay dia efa araky nytahintsika amin'ny sary dia zato mahery izy ireo no tonga tamin'nyity androany ity tsy latsa-tanjan'izay nefa nefa hitantsika tamin'ny omaly zato toerana kory zareo no tonga teto dia very kely indray aloha ny fandehan'ny fifaninanana ankizy vavikely valo taona hatramin'ny dimy ambin'ny folo taona no miaraka mifaninana anatin'n'ity lalao Un look pour les vacances Haïti. On a tenu à faire notre sacré zaidi. D'abord, on a une caracaranée à équiper ma TV en zaïd. Alors, ils aident des songes nous ont des gros sommets. La fifa entière nous a aidé à tenir à tenir des manouka rampins. On des vitatiques à ouais. Ils aident pour rien. Dans la tenue à ou le vitapé zaïa. Mari souvent les rejets zaïd en rien. Zara ratou katsla ne fait des azamas à qui via azamalé. Il faut mettre ton amour la mise en zaïa et mettre la loi de fonci. Sambaniza kana no izay nandresena lahatra ampitsara ireto mpandray anjara kely ireto. Io arivo izany dia efa fantatra ireo ankizy fito amby telopolo tafakatra amin'ny dingana manaraka ka ao anatin'ny gazety malaza hivoaka rampiso no ahitana feno ny anaran'ireo rehetra mbola manohy ny fifaninanana. Ka ho an'ireo fito amby telopolo tafakatra dia ety amin'ny matevé amin'ny zoma amin'ny sivora maraina indray ny fotoana ho azy ireo.